Andriamatoa Praiminisitra, Lehiben'ny Governemanta, Andriamatoa Filohan'ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana, Ramatoa sy Andriamatoa Minisitra, ianareo mpikambana ao amin'ny Birao Maharitra sy ianareo Solombavambahoakan'i Madagasikara namana hajaina rehetra tonga eto androany, Ramatoa Filohan'ny Fitsarana Avo, Andriamatoa Filohan'ny Filankevitra Ambony miaro ny demokrasia sy ny tany tan-dalàna, Ramatoa Mediatoran'ny Repoblika, Ramatoa Ben'ny Tanàna misolo toerana eto amin'ny kaominin'i Antananarivo Renivohitra, Andriamatoa Sekretera Jeneraly misolo tena ny Andrim-panjakana Antemeran'ny Loholona, Andriamatoa misolo tena ny Filohan'ny Vaomieram-pirenena mahaleotena misahana ny fifidianana, ianareo Sekretera Jeneraly rehetra, ianareo mpandraharaha mpiara-miasa eto anivon'ny Antenimieram-pirenena, ianareo mpanao gazety avy amin'ny haino vaky jery samihafa, ianareo olo-manan-kaja, sivily sy miaramila araka ny laharam-boninahitra misy anareo avy, Tompokolahy sy tompokovavy, faly miarahaba antsika rehetra tafahaona soamantsara indray androany. Misaotra an'Andriamanitra isika nanome ny andro androany ary nitantana ny diantsika tsirairay avy ka nahafahantsika manatanteraka izao fivoriana izao, fivoriana tsy ara-potoana voalohany amin'ny taona 2026 ity izao. Koa satria maro amintsika rehetra izao no tsy mifankahita, dia heveriko fa mbola tsy tara ny fiarahabana noho ny fahatratrarana ny taona vaovao 2026. Hitondra soa sy fahombiazana amin'ny asa atao rehetra anie ity taona vaovao ity ka ho taom-pahombiazana, ho tao Pahavitrihana ary ho taona mpamokarana ny vokatra ho an'ny firenena anie ity taona 2026 ity. Tsy adino koa ny miarahaba manokana anao, Andriamatoa Praiminisitra Lehiben'ny Governemanta sy anareo mpikambana mandrafitra izany. Voasafidy tao anatin'ny maro ianareo. ary notendrena ho mpanatanteraka ny politika ankapoben'ny fanjakana ho fanavaozan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Koa amin'ny anaran'ny Antenimierampirenena no irariako anareo hahavita be amin'izany. Tsy handiso fanantenana ireo izay nanolotra sy nanendry anareo anie ianareo, indrindra fa ny vahoaka Malagasy ny asa izay ataonareo ho an'ny firenena. Manantena izahay fa ny asa ataonareo dia ho hita maso, ho tsapan'ny vahoaka ary ho refesina amin'ny vokatra fa tsy amin'ny teny. Tompolahy sy tompokovavy, Ho fampiharana ny didim-panjakana laharana faha 2026, 927 tamin'ny valo avrily 2026 dia miatrika izao fivoriana tsy ara-potoana izao isika ho fanatanterahana ny andininy faha 99 ao amin'ny lalàmpanorenana dia ny fanoloran'ny Praiminisitra ny fandaharan'asa fanatanterahana ny politika ankapoben'ny fanjakana ho an'ny fanavaozana. Koa manantena izahay, Andriamatoa Praiminisitra, fa ny fandaharan'asa izay atolotrao eto anivon'ny Antenimierampirenena dia ho fandaharan'asa tena hitondra hifantoka amin'ireo laharam-pahamehan'ny vahoaka malagasy ary hitondra vokatra azo tsapain-tanana ao amin'ny fe-potoana haingana. Averiko an! Hitondra vokatra azo tsapain-tanana amin'ny fe-potoana haingana ho an'ny fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara Andriamatoa Praiminisitra. Ankoatrin'izay dia anisan'ny laharam-pahamehana atao mandritra izao fivoriana tsy ara-potoana izao ihany koa ny fandinihana ny handaminana ny volavolan-dalàna laharana faha 23 bara 2025 tamin'ny valo desambra 2025 momba ny fisoratana anarana fahaterahana amin'ny fomba manokana ao amin'ny fanatanterahana fisoratana anarana biometrika faobe izay. Andriamatoa Praiminisitra. Mbola misedra sy manarina ireo voka-dratsy navelan'ireo rivodoza sy andro ratsy nandalo teto Madagasikara isika ankehitriny. Eo ihany koa anefa ireo ady maro samihafa ifanaovan'ny firenena maro any ivelany izay tsy maintsy hisy fiantsaikany eto amintsika. Manantena izahay fa hikaroka ny hevitra sy handray fepetra rehetra ianareo eo anivon'ny fahefana mpanatanteraka mba hanamaivana izay mety ho fiantsaikan'ireo amin'ny fiainan'ny vahoaka Malagasy. Vonona izahay eto amin'ny Antenimierampirenena hanampy anareo amin'izay rehetra azonay atao fa mitaky fandraisana fanapahan-kevitra haingana. Averiko an, vonona izahay hanampy anareo an, fa mitaky fanapahan-kevitra haingana sy mahomby avy aminareo mpanatanteraka. Andriamatoa Praiminisitra, manana filoham-panjakana, chef d'Etat, isika eto Madagasikara. Koa heveriko fa rariny raha homena haja ny biraom-panjakana rehetra amin'ny alalan'ny fametsarana ny sarin'ny filoham-panjakana any amin'ireny biraom-panjakana rehetra ireny. Tompolahy sy tompokovavy, mamelà ahy ianareo raha hitondra fanazavana fohy mikasika ny resabe mandeha amin'izao fotoana izao momba ny hoavin'ny andrim-panjakana eto amin'ny firenena. Tsikaritra fa misy hevitra maro samihafa eo anivon'ny olom-pirenena. Misy ireo mitaky handravana ny andrim-panjakana misy ankehitriny, ary misy koa ireo miaro ny fitohizany ireo araka ny rafitra mijoro. Zava-dehibe ny manamarika fa ao anatin'ny fanjakana tan-dalàna isika eto Madagasikara, dia azo ekena ny fahasamihafan-kevitra, saingy kosa Ny rafitra hitondra ny firenena dia tsy maintsy miorina hatrany amin'ny lalàmpanorenana sy ny lalàna manan-kery. Amin'izao fotoana izao, ny fitondrana misy mijoro ara-dalàna tanteraka araka ny didy navoakan'ny hcc laharana fahafolo, hcc bara de telo, tamin'ny 14 ny volana oktobra 2025. Noho izany, fanovana na fanitsiana ny rafitra dia tsy maintsy atao amin'ny fomba ara-dalàna sy demokratika ary ao anatin'ny ireo sehatra voarafitra mazava toy ny fikaonandoham-pirenena sy ny fifidianana fa tsy atosika any amin'ny tsy fanaran-dalàna izao fitondrana mijoro izao. Tanterahina tsy ho ela ny fikaonandoham-pirenena hanehoan'ny vahoaka malagasy ny keviny mahakasika ny lalàmpanorenana sy ireo rafitra hitondra ny firenena. Ny fitakiana fandravana ireo rafitra mijoro ara-dalàna ankehitriny dia raisinay ho fanakorontanana atao tsy hanatanterahana ny fikaonandoham-pirenena sy ny fifidianana eto Madagasikara izay andrasan'ny vahoaka Malagasy. Ny vahoaka Malagasy irery ihany no masi-mandidy sy tompon'ny fahefana feno amin'ny fanapahan-kevitra hitondrana ny firenena. Tsy misy ampahan'olona na antokon'olona afaka hisandoka izany fahefan'ny vahoaka izany ka hanery sy hampikorontana ny fitondrana. Noho izany dia mitaona ny vahoaka Malagasy izahay ka tsy hanaiky atao fitaovana fampikorontanana ny firenena. Mitaona ny rehetra izahay mba hianjy sy hiomana amin'ny fiandrasana anjara mavitrika amin'ny fikaonandoham-pirenena ho avy izay hamaritana miaraka ny lalàmpanorenana sy ireo rafitra hitondra ny Repoblika vaovao izay hazorontsika mianakavy. Tompokolahy sy tompokovavy, Izay no lohateny fohy hanokafana izao fotoam-pivoriana tsy ara-potoana izao, fa amin'ny fotoam-pivoriana ara-potoana izay ho avy tsy ho ela amin'ny volana manaraka izao dia hanao misimisy ny tenako. Mamerina ny fisaorana ho antsika rehetra tonga nanotsina na ny vahiny izany na ny tompon-trano, mirary soa mandrakariva ho an'ny vahoaka Malagasy, misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Aiza le programme?